Tena nampalahelo satria ny olona rehetra, ny ankizy rehetra mba mandeha manao vacances any amin'ny dadabe sy bebe, mba mahazo tambitamby amin'ny bebe fa zay tsy mahazo an'izay. Tsy manana dadabe sy bebe intsony fa efa maty. Fa tamin'ny mbola kely koa tsy niara-niaina tamin'ny hoe mivantana tao an-trano izany fa efa tany amin'ny dada sy mama mipetraka. Mifankatia ny fianakaviana satria ao amin'ny taom-baovao misy ny fiarahana fisakafoanana. Fa rehefa maty ireo dia samy maka ho azy ny théorie. Izay foana izany bebe sy dadabe foana no mahatonga ny fianakaviana mifankatia. Nanamarika taminy izany nahatsiarovana azy dia fiangotingotiana, fiantahatana tamin-dry zareo tamin'ny mbola kely. Mahafinaritra ny fitondrana voan-dalana rehefa miantsena, fanomezana goûter, ohatr'izany. Zavatra fahatsiarovana hitako niarahana taminy aloha, dadabe anay masiaka be, tena masiaka be. Vao miditra ianao dia ndany mankany amin'ny dadanareo sy mamanareo fa any ny tranonareo. Neny dadabe anay zao masiaka be ny dadabe anay. Dia izy indray manabedy amin'ny tsara fa masiaka be loatra to dia mikapoka mividy zavatra. Bebe anay indray be tsy miteny. Bebe anay tsy dia be resaka. Ny hafatra ampitako aminy raha ohatra raha mbola velona aloha amin'ny maha ankizikizy aloha dia raha amin'izao efa lehibe izao dia tokony hajaina izy izany rehefa ohatra hoe efa mahatsapa tena izay. Dia ny hafatra dia miezaka foana manao izay tsy hakizitina azy e. Le raharaha mbola teo izany dia le fakizitinana be masiaka be loatra dia hoe tsy tsy tokony hanao an'izay toetra izay na dia ao ara le fahanterana fa izay ny toetran'ny ankizy izay nefa izy manana fitiavana anao ihany. Mirary soa anazy mba ho lava velona dia mirary soa anazy mba ho salama foana. Indrindra indrindra fa ilay dadanay any an-trano any. Mirary lava andriainana dia izay. Misaotra betsaka tamin'ny fanabeazana. Nahatonga anay ho lehibe ohatr'izao ny dada sy mama, dadabe. Raha tsy nisy anareo izahay tsy ohatr'izao. Misaotra anareo bebe sy dadabe izany nahalehibe anay zanaka dia sy ny torohevitra izay nomenareo fa raha tsisy anareo izany izay tsy dia mety tsy tafita tamin'ny fiainana amin'ny anatranatra na ny ara-pitondran-tena izany na ny ara-panahy izany.